fataona lasa no nisin'ny ramandrika teto amin'ny toerana ity. Randreo tsy manatsiny mitaky fiovana ary nanantena masoandro ny hiratra kinanjo tojo ala mikitroka ny afara tamin'ny famoizanaina. Tsy ataontsika tahaka ny tongobolako oroka tapenambava ny solotenan'izy ireo fa manasa-panajana ny filohan'ny fikambanan'ireo ny aramboina na ny AV7 mba andray ny fitenenana. Andreo to filohan'ny tetezamita filoham-panjakana manam-boninahitra sivily sy miaramila ianareo mpitondra fivavahana ray aman-dreny am-panahy sika mpikambana ao amin'ny AV7 ianareo tompony andraikitra ao amin'ny selily d'eglizy sy ianareo vahinina saina olo manan-kaja maro ary isika vahoaka malagasy manerana ny nosy tompoko lahy sy tompoko vavy. Efa taona tokoa izay no lasa, maro ireo maty ary tena mampalahelo dia mbola maro ireo izay tsy hita faty hatramin'izao. Maro be ireo naratra betsaka tamin'ny betsaka ny mitondra takaitra ary tsy vitsy aminay ny mitondra izany takaitra izany mandra-pahafaty. Izany nolazana hoe tena mbola tsy sitrana ny fery ary tena mbola ao anatin'ny alahelo tanteraka izahay AV7. Tsaroana tokoa izany ankehitriny, tsy mieretseretiny saina mihitsy hoe misy malagasy piraitany razana amin'ny tena samy mamono malagasy ka nahavita habibiana tafahoatra. Izany tokoa ngah ilay atao hoe mpamono tsy mifatotrovana, tsy natao tody ka manao vonoka ny piraitany razana aminy. Indrisy tokoa fa raha tonga tamin'ny tanampolo izahay hitaky tamin'ny mpilaminana dia basy marovava sy tifitra variraraka no setriny. Tsy misy fampitandremana na somation akory, tsy misy fioara-pefy natao, kanefa dia reny no zava-nitranga mahatsiraviny ireny. Tsirariny ireny ary tsy akena ivelively mihitsy satria tena mafy de mafy tokoa iny abibiana tamin'ny 7 febroary iny. Takinay hatrany ny hamaizana no tsy matao tody izay mialokaloka ao Afrika Atsimo ao no lehibeny. Miandry mafy ny valiny fitoriana izahay raha sanatrika velanjavony sy maty momboka izany dia ho aiza no iafaran'ity firenentsika ity. Aoka re mba ny tena fitiavan-tanindrazana amin'izay no asehontsika hijorontsika, fa raha tena fitiavan-tanindrazana marina no hijorontsika dia homandry ampiadanana ireo maritiora lavo no ny fitiavan-tanindrazana ary ilamitsaina ireo niaramboina izay mitondra takaitra. Manararao treto ankehitriny mijoro vavolombelona sy ireo namako satria isan'ny voatifitra ka tapaka mitongotro akavy ato amin'ny ranjomainato zany. Lavo ny tsirara eo amin'ny tany eo atsimotsy eo akaikikaikin'io trano gerita kely io akory tokoa mo fa rehefa lavo tsy afanandeha araky teny mpanompon'andriamanitra teo mamy tokoa izany ho velona. Nalangatanana ny atsovonjy amin'ireo namana mpiara-mitorona satria tamin'izany fa betsaka ny tsirara maty teo a, de hoy ny namana mpiara-mitorona tamin'izay hoe izay mbola misy aina vonjena. Tamin'izay fotoana izay mbola nitoy ny tifitra ka voko ny soroko tato a akave afaka kelikelin'izay a tonga tokoa ireo namana mpiara-mitolona mibata namonjy napiditra zay azo vonjena sy zay azo ny raisina
tamin'izany tao anatin'ny tobily ny ambilansy ny hôpitaly ny asizera. Soa ihany fanandray an-tanana ny filohan'ny tetezamita ankehitriny, izay mikarakara ny tsabo tsy nanao tsilambina anay ny aramboina, fa de tena nanao izay azo natao tokoa tamin'izay. Ka izao efa afaka mijoro na de sisapaty ary mitondra takaitra, fa ny sasany kosa de tena mafy nanjo sy ny atra taminy. Mafy ana izany hoe kamboty ray aman-dreny tsy fidiny, zaza tsy mba manana hianteherana, tsy misy mpananatra, tsy misy mpamelona. Efa taona lasa izay nilozandray tsy fidiny, kamboty tsy fidiny noho ny famonoana azy teto amin'ity toerana ity. Tsy matimaty foana araka ny nilazan'ny sasany azy anefa ny raiko, satria fitiavatanindrazana no nafaty azy ary tsy ho adiniko mandrakizay izy. Misaotra anao Andriamatoa filoha, nanisy asina sy nanisy vidiny ainy, nitsinjo anay foana hatramin'izay ka nahavita be taminay foana. Misaotra fa tena ray aman-dreny tokoa ianao, tena namana fa tsy mba namanamana. Misaotra Andriamatoa filoha. Toy izany koa manao ny zanaka tsy fidiny, ny zanaka nantenaina ho andiny fianakaviana ny folaka an-datony, maty heritreriny zanaka natao ikarakara ny ray aman-dreny ny maty alohan'ny tena. Mafy tokoa izany hoe mampianaka ny zanaka antenaina andevona indray no nalevona. Eny, sambatra tokoa ny olona izay tsy mahatsiaro ny hoe mpiray tanindrazana amiko ity, ka ho aripako ho vonoiky noho ny fitiavateny. Andriamanitra tsy andrinyreny olonyireny a ho andrina iavesity ihany. Misaotra anao Andriamatoa filoha, nitsindro anay hatramin'izay ka hatramin'izao. Tsy nanao tsinotsinonanay avesety, ianao no atao solo ny maty any am-pasana. Misaotra tompoko. Tao koa ireo maratra voatifitra mitondra kilema mandramaty, tapatongotra, polmaso tena mampalahelo fa mitondra takaitra mandramaty. Efatra taona tokoa zay ny taona no mandeha fa ny tantara sy ny takaitra mipetraka mandramaty. Tsy natao nahakivy anefa izany, satria izany ny vidiny fahafahana. Tsy kivoko ny tenanay, satria raha ohatra ny tenako manokana zao afaka fotoana foa, afaka fotoana angamba mety iray volana latsaka sisa no ianarako mandeha amin'ny solotongotra. Fifanokarakara amin'ny tsipiriny mitsinitsinika sisa zao sy fanazaratena amin'ny fandehanana. Manantena satria misy mijery, tsy navela horery tao anatin'ny fahoriana mahazo. Misaotra anao Andriamatoa filoha, tamin'ireo be vitanao taminay sy ny vahoaka malagasy, fa mbola nisaorako anao eto indrindra sy mbola ho ataonao aminay sy ho an'ny vahoaka malagasy. Misaotra tompoko. Koa ireo matyvady manano tena tsy fidiny ianjadiany adidy samirery amin'ny adim-piainana. Ino tompoko,
solitaire ma tête marpète et comme fille en banane mia vie c'était nous tout février à 32 pierres la refa nous venons ce matin tout en fond de la fille de ton petit éranti nous va bien des fumandes canif m'boula tire nous en de ma touflou ni tout à mes arabriques ou famille m'panga ta wana ton toukachanay à kétin ton at kounou efat fanfir tsimbula nanula takuri aru tsarovanay mandraka kitiny ary mandrapahafatinay ndra nalatsaky ny antefimandrinay rehetra teto amin'ity toerana ity ary misaotra anao andriamatofolo ary mbola misaotra anao no ny fanampiana maro zay nataonao taminay sy ny zanakay tsirairay avy ary andriamanitra ny fiadanana ny androtsaka ambiampy sy fitahina ho anao sy ny ankonanao andriamatofolo misaotra tompoko. Ananay miarambony de tsotra ihany aoka reny fitiavatanindrazana tokoa mitoetra ao amintsika manaraka mafy mitoy ny fitoriana eo amin'ny sehteresampinerena izahay konseranay ianareo zay efa ny karakara fa eto izahay de mbola miangavy anareo manam-pahefana izay mitondra ankehitsiny sy ny mpiaro ny zon'olombelona mba hanampy anay amin'ny fanohizana izany fitoriany izany. Eto de torovelo fanaingoa velona izahay mpikambana ato amin'ny avesety raha mane raha maheny fa tsy latsaka ho fidiana finoan'ny tetezamita. Ny fanontaniana ao an-tsaina dia ny hoe iza no mijery anay iza marina no mitondra fanovana eto Madagasikara. Andriamatofolo isika miara-mahita fa andro ny fiarahan'ny tantany izao ary maro amin'ireo mpitondra amin'izao no tsy mahalala sy tsy nahita ny zava-nitranga niseho tamin'ny 7 febroary sivy sy roa arivo. Mampivarahontsana izay raha nandrika tsy tantaraina intsony ko mahasaro-piaro anay ary tsekenay governemaina mihitsy ireo martira maty nanony ainy nanao sorona ny tenany noho ny fitiavatanindrazany. Raisiny ndraikitrareo izay napetraka taminareo dia ny hanontana ny fifidiana io ho aingana indrindra satria izany no asan'ny tetezamita. Matanitra izahay ary velo fanantenana kanefa izany tokoa no nahasoa ity firenena imbolantsika ity de manana anao an-trany izahay namanao andriamatofolo. Koa misaotra indrindra tamin'izay vitanareo taminay sy izay mbola ho ataonareo aminay ao anatin'izany koa ianareo mpikambana ao amin'ny selily d'eglizy izay ny karakara tamin'ny fitsaboana hatramin'izay ary mbola tsy mandao anay hatramin'izao. Manatitra fisaorana indrindra tompoko ny tompo ane hamaro ny sio vitanareo taminay sy izay mbola hataonareo aminay. Farany maro aminay
très bien, tu m'as vu ta ceinture. Non, ta kaita, ma rasoise, arrive au Congo de Sfidim. Tu me spiais, afin de futurana, à nous autres tes amis de Zou. Comme à tout que j'aille, nous faisons une futurana qui est tini, si on a eu un amanaï, ndindindind. Quand est gagné, tu auras un cantan futini, il aura l'attaque. Tam 8 februari in soto tupkulai makasitaka tupkuvavu.